zava-maneno ty de misy tantara lava be misy ty nanomboka tamin'ny 95 no nanefa nanomboka ny heritreritra anamboatra an'le izy de tsinony zany fa hoe valia fa tena kromatika ahafahana nanaovana hira isan-karazany ary tena manana an'izay le hoe maha-kromatika azy zay ny anarany dia raha zao fahitana azy zao eo amin'ny sady sitara izy no harpa de meko anarana mihitsy ataoko anarana international mihitsy sitarpa azo menatsiny fa vahiny azara itody fatsy kirity momba foty enadala tsy mba nahalalo azo menatsiny fa resy ty zao akehitriny tsy hoe misy dieze kely na misy bémol kely fotsiny ho atsika mpitendry zava-maneno fa manana an'le lozika mihitsy na kromatika ohatra hoe ny mitendry accordéon kromatika zao de mitendry clé ray ianao de midina fotsiny ny tanana de mitovy amin'iny ihany ny doite atao fa miova le clé an'le hira de zay no zavatra hitako tam'ty de nahita an'ty valia ty raha mitendry clé anankiray zao ohatra manao hoe de mitovy am'izay ihany fa miakatra de tsy miova de na ty faharoa taza amin'ny maso daholo de tena kromatika tanteraka izy de mahazo tsara an'le atao hoe arpezy ho atsika mpitendry valia mahazo ny arpezy fahatelo de ty zava-maneno ty afaka misy ohatra mpitendry valia hoe tanana kavisy havana zao de nisy izy azo tendrena amin'ny tanan'ilona de ny ato manao besy ohatra afaka tsara de ny tanana visy havanana afaka mifamadika tiandre mitendry ato de ty mitendry eo de mitovy ihany le instrument corde le niteneko teo sitarpa teo zany dia instrument ny filaza azy de instrument à corde à pincé genre harpa na sitara zany ny ohatr'izay ny valia atsika de tafiditra ao anatiny satria ny valia malagasy de sitara sur bambou de à corde à pincé ihany koa izy io instrument io zany instrument à corde à pincé 5 octave chromatique manana 62 cordes izy io 5 octave chromatique dia mahalaza azy tsara zay niteneniko zay hoe afaka anaovana zavatra be dia be zany io mahazo n'le son ana sitara na son ana arpege harpa zany de mahazo ny feom-balia isan-karazany izy zany mahazo feona gitara ihany koa zay zao de volan'le gitara izy de ny avantageny raha itendry zay eny ianao fa mampiakatra tsy mila kapô le gitara mila kapô fa ity tonga de tonga de izy betsaka kokoa ny octaveny satria zao raha re de misy re octave ambany mbola misy an'izay izy de mbola fiany kokoa izy zany ity zava-maneno ty zao de nataoko tamin'ny azoala kokoa nibetsaka de kesika fa reo le namboariko teo aloloha de nataoko tamin'ny palissandre daholo ny palissandre zany ny tena mafy be ary manome résonance tsara koa izy rehefa vitanao manify fa lafo be ary efa manomboka sarotra ny mitady azy dia azoala no nanamboarana an'izy ty eo amin'ny fitaovana na manamboatra sody na manamboatra ponga na manamboatra kabosy sy ireo zavatra reo de tsy de misy fitaovana be hoe manahoana
ny zavatra tena miasa de ny tsofa, de misy raboa, de mampiasa tsofam-bia, ny antsy maranitra be tena ilaina mihitsy ampiasaina koa ny antsy manify sady maranitra be a na amy fanamboara sodina io a na amy fanamboarana raha mampiasa hazo zany a de miasa be koa zay ny tena betsaka ny fitaovana tena ampiasaina.